Hoan'ireo mpampianatra indray kosa ho zaraina kito foto ireo mpampianatra avy amin'ny CEG sy ny lycée ao amin'ireo faritra fito izay anisan'ny mpikambana ao amin'ny tetikasa ny fandaharana asa fiteny frantsay na ny programme pour le français manerana ny Madagasikara. Anampiana ireo mpianatra amin'ny fiteny frantsay amin'ireo fitoeram-pianarana CEG sy lycée dia isy ny kito foto ho zaraina amin'ireo mpampianatra. Fitaovana an-tsary entin'ireo mpampianatra manampy ireo ankizy eo amin'ny lafin'ny fampianarana. Izany dia mba hahafahan'ireo mpampianatra manamora ny fanazavana amin'ny alalan'ireo sary izay hozaraina aminazy ireo. Marina fa sary izay naraina teto Madagasikara avokoa ireo sary izay hozaraina amin'ireo mpampianatra. Izany ity dia fiaraha-miasa antsika amin'ny frantsay anatin'ny hoe bilinguisme. Izany hoe fampiroboroboana ny teny malagasy sady fifehezana koa ny teny frantsay. Ny zavatra misy zany zao ity dekrite ty ho an'ny mpampianatra mpakanatra amin'ny lycée, mpakanatra amin'ny CEG. Io dekrite io dia mampiroboro ny kolontsaina malagasy amin'ny alalan'ny fifehezana ny teny frantsay. Anisan'ny mbola olana eo amin'ny fampianarana ny tsy fahampian'ny fitaovana. Misy fiatraikany eo amin'ny fampianarana nefa izany indrindra eo amin'ny faripahalalan'ireo mpianatra. Mpampianatra na mpianatra sahira ny teny frantsay izany angamba tsy zavatra faharoa manarakaraka an'izay tsika koa mahalala fa tsy ampy ny fitaovana ampiasaina ny ampianarana na boky zany na zava-baovao eo amin'ny fampianarana ny fampiasanareo fitaovana an-tsary izay hozaraina amin'ireo mpampianatra. Noho izany dia isy ny fanofanina ireo solotena 300 isaky ny faritra izay haharitra 3 andro eny amin'ny NFP Mahamasina, ka izy ireo indray no hanaovanareo mpampianatra any amin'ny faritra misy azy avy.